Ny mety toetry ny andro eny an-dranomasina ny alatsinainy 11 mey 2026 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny talata 12 mey 2026 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana ho an'ireo mpampiasa ranomasina, nefa entanina mandrakariva nareo eny amorontsiraka eny mba ho mailo. Ho amorontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, tombanana hisorana tandrifin-drahona vitsy indraindray amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia hanodidina ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro dia hanorana miatoato ary mety hatevina indraindray manakaiky ny Mahanoro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Ho amin'ny Mahanoro hatrany Taolagnaro dia hanorana malefaka manakaiky amorontsirak'i Vatovavy sy Fitovinany amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hatratra 40 kilometatra isan'ora any atsimo ny Farafangana. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia hanodidina ny 1,5 metatra. Ho an'i Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena dia andrahona vitsy. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hatratra 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora any amin'ny tapany atsinanana. Hanonja be na herin'ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Hatratra 2,5 metatra indraindray rehefa manalavitra ny morontsiraka. Ho amorontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankavoa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ho avy avaratra somary avaratra andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adim-panonjana hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1 metatra sasany hatramin'ny 2 metatra, tombanana hidina 1 metatra kosa manomboka ny atoandro. Ho an'ny tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro dia andrahona vitsy. Ho avy atsimo ny rivotra ny maraina ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adim-panonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja antsasa-metatra hatramin'ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava dia andrahona vitsy. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava. Ho avy andrefana na avaratra andrefana kosa ny tolakandro ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adim-panonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja antsasa-metatra hatramin'ny 1 metatra. Hamaranantsika azy, Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby dia hanorana tandrifin-drahona vitsy any avaratry Nosy Be ny alina. Ho avy atsimo atsinanana na atsinanana ny rivotra manakaiky ny tanjona Bobaomby ka tombanana hanodidina ny 40 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa any an-kafa ny maraina ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana ny atoandro ka ho 20 kilometatra isan'ora. Ho tonina hadim-panonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 1 metatra manakaiky ny tanjona Bobaomby. Ho latsaky ny antsasa-metatra kosa any an-kafa.